Salut salut! Hampitoriko anareo ny hasoan'ny lala ombako ty. Za manko tia misangasanga anao fa vita ny asako zay, président ny office ny tourisme. Hanao triste koa zaho. Eh, ampy eky zay. De ty misy raha tiako resahana amintsika Malagasy. Amizao zany, amin'ny fiovana amizao zany, amin'io crise tamin'ny tanàna zany à Madagascar zany, mironga sy ny racisme à Madagascar. Za sy hitony karazan'olo fa mironga sy ny racisme. De isika gasy a, isika Malagasy a, ny resaka amizao fotoagna zao, mbô sy misy filoha hatramizao mametraky hoe isika samy Malagasy, hoe sy misy hoe taninjana, hoe Merina e, côtier e, Tandroy e, Antanosy e, Tava isatako, Antemoro, Besimisaraky, sy tokony hoe Malagasy isika anaby samy Malagasy zay ny voalohany. Hitanareo nanaovan'ny Kagame an'io Rwanda io a, fa nandehanako io zany, tena firenena zany io zany, tena nisy ady, tena nandeha naratsy be mi zany, famono misy, fanapatapaky gn'olo satria mifankalay io zany. Tsy ho tiasika an'io amy tanànasika anany. Isika mila miray hina, mila miara-miasa. De ho an'izay sy zay mieritreritra: "Ah, zay iny e tena Malagasy e, ah, zay ny tena Malagasy hein", na hoe "Izahay koa ty Malagasy ama", na hoe "Izahay koa valy tena gasy koa, inareo koa vazaha". Izahay to moa zany a tena maty satria tamizay mbô kely de ah, andananareo mody e, andananareo vazaha tarasambo zao agnaranay zay nianatry. Fa anao nizakana vazaha tarasambo, anao ny tarasambo amizao, satria tsy tarasambo ao fa zaho gasy manahaka anao. Fe anao raciste, tellement anao raciste fa tsy fantatrinao. Fa mianara fa no tianao fantatry hoe avy agny Malagasy a. Ny Malagasy tsy misy zany peuple d'origine Madagascar zany, fa ny gasy d'origine austroésien et bantou, Comores, Tanzanie, sy ny sisa hein, pays africain zany, africain noir. Misy ny gasy africain, misy ny gasy avy Malaisie, misy koa ny gasy avy amy arabo, d'accord? Ny raminia, ny zaframinia, za zany zaframinia zao hein, iabako antemoro hein, iabako antemoro merina. De gnanahy zany hoe ah, ambaniandro hoe, ambaniandro hoe ino koa zany gn'ambaniandro, misy koa gn'amboniandro koa hein. Io koa zany de asagna koa zany io. De isika gasy tokony miray hina amizao fa sy miady, tokony miaraky miasa. De amizao koa misy koa hoe ah, koa karana e, vonoiny karana e. Mba mieritreretra atsika Malagasy fa misy karana io a, misy rasy manahaka asika gasy avao koa. Ny tokony ataosika na sika tokony manao ny marina mahisy ze olo sy manao mety ny enjehiny, fa sy hoe ah, eh, ataovy manina mampory le karana fa oay lelenina reny pory mihinana vola porytsika reny karana ataonareo karana pory reny koa. Misy am'regny koa miasa mamelogno vady aman-janaky, misy am'regny a génération mbô talohan'ny gasy a Madagasikara ao fa cinq génération, nefa regny zany mizaly zao. Gn'antony, za manana makarana maro a Fort Dauphin ao e, mampiasa gasy, de misy amy karana regny mampizaly gasy e, mety marina zay. Misy koa gasy, de gasy eo koa magnisakisaky gasy. Za mizaka satria za sy magnisakisaky ny mpiasako. Za mandoa hetra Madagasikara, ny mpiasako déclarevako, ny mpiasako andoavako hetra, ny mpiasako andoavako retraite, ny mpiasako mandray manao retraite roa, manao CNaPS miaraky retraite complémentaire. Azonareo agnontania Fort Dauphin hein, ny mpiasako da zay mampizaka anahy zany. De io zany ambarako anareo hoe ah, karana ataovy maniny amaniny. Misy karana tompoko fa cinq génération amisika anagny bô sy mahazo nationalité malagasy avao. De normal ve zany aminareo? Normal, nefa izy gasy mitovy amitsika satria mipetraka eo. Ino moa zao gn'atao hoe Malagasy? Gnanagny Malagasy aminaha de olo tia firenena, tiany Madagasikara e, fa sy hoe Malagasy de hoe ho mainty hein. Manahaky anay moa taibe avy andafy aty koa zay ataondreo ny vazaha maniny amaniny koa e aty zay, de hoe ah, rentrez chez vous, vous les nègres, voilà. Zay koa mahazo anay atiky. De ny hafarako zany a, ambarako anareo, hividy tany aho nofa za manambola. Za mbô sy manambola amizao, hividy tany aho da midadasiky asimo agny zany e, ataoko hoe 100 hectare sa 10 000 hectares zany. De ho fefeko zany io zany, asiako maramila, za no hanao vily anahy. De zahay metisy aby ao, de ze te ho metisy zany agnatiny ao zany tonga ao. De zahay hanagny polisinay, hanagny herinaratriny, ny jironay, satria misy jiro atsimo agny, de hamboly zahay, de hanao firenena zay agnatin'ny firenena. Fa sisy raha, tsy misy fanavakavahana. Fa ze olo miasa mahazo tonga eo, ze olo manaja lalàna azo mahazo tonga eo, ze mangerengerendriaky tsy mahazo avy eo. Tandremo le fangerenandriaka. Enao mpangerendriaka io. No zaho ninday tanà io teo, fangerenareo andriaka io. Naharary nareo. Donc, ka atao le racisme zalahy à Madagascar fa andao miaraky miasa. Zay ambarako anareo. Fiaraha-miasa ny mety. Satria amizao sika mila mandroso. Izaho manao voyage eran-tany, mahita ny richesse ny Madagascar, tena malahelo foko. Ino mahatonga asika mbo mangery andriaky, hein, mangery amin'ny plage? Ino mahatonga asika sy afaky mi subvenir amin'ny besoin sika autonome zany, nefa on a tout pour être riche? Madagascar a tout, on a tout. Donc iverinao am'le olo manao anzay, ah, modia nareo fa anareo sy gasy nareo, manaova test ADN de ho hitanao hoe razabenao mety ho malaisien, mety ho congolais, mety ho malien, satria sika koa maro koa ny gasy avy amin'ny Sahel. Za nanao test ADN, afaky zarako aminareo test ADN, ho hitanareo hoe na même indien d'Amérique misy agnatin'ny ADN ko, égyptien, malaisien, malien. Izaho taloha tam'za nanao maramila taloha, mandeha manao mission, misy olo tonga de magnantona anahy, tonga de miresaka aminahy amy langueny, na en Syrie zany na en Afghanistan, am le dari en Afghanistan mahita anahy, tonga de mizaka dari azonareo. Malien koa, avarasiny malien za bevako, tonga de mizaka manao resaky malien aminahy ireo zao. Ka i Madagasikara sika anio a, on a tout, on a tout. Isika mila magnampy firenena sika. Isika managny gasy manam-pahaizana maro, molia sika lahy ireo magnampy firenena sika, modia sika hagnome traikefa sika. Manahaka an'io moa zany dafa mangina avao, satria manahaka anahy maro ny raha haiko azoko desina amin'ny firenena io, fe hanao zany no vao sy milelaky, no vao sy manao raha, de sy mahita position misy anao zany hiresaka amin'ny mpitondra zany hoe hitondra ny fahaizanao, hein. De remarquevinareo fa de le olo fa eo fa nanao rasy avao gn'eo, le mangalatsy, le mamitapitaky, voilà, igny zany ny sara place eo, hein. Fa amizao zany amy présidence ka vaovao, tokony mba magnenty izy hoe maro ny gasy manatraikefa azo ampiasaigny ary mety te hagnampy Madagasikara, na resaka économie zany a, na resaka sécurité zany a, na resaka ino ma zegny, développement zany a, hein, maro. Voilà, zay mba tiako zakanareo zany, fa miprofite an'ity ty paysage soa ty zaho any Espagne aty e. De ty moa zany gnane farany, ny semaine farany maha président office anahy, aleoko miavy vacances amizay, fa 2 tao niasa sisy raha vita, satria sy afaky manao décision, sy za zany manao décision fa sy zalahy avao zany manao zay sitraponjalahy ao, de aleoko mandeha ka. Voilà, allez, la bise nareo, veloma.